Ampifaliana sy ankaravona no androsonay ao atokantranotsika tsirairay avy amin'izao takarivan'ny faran'ny volana izao entiko telopolo volana novambra isika izao mandray karama ireo mpiasa isam-bolana bobobo zany ka andeha arisika anontia ny valin'ny loto 450 na ilay combi million zay iandrasantsika ny totona 20 millions d'ariary roapolo tapitrisa ariary nahitana ny tarehy marika mahazo 18 35 41 44 teo ihany koa ny fisariana loto 535 combi cagnotte zay efa tafiakatra mahery ny 8 amby roapolo tapitrisa ariary be izao ny tontona nahitana ny laharana 11 14 16 24 35 ao anatin'izany laharana mahazo rehetra izany tianay mbola mampatsiahy fa ny lalao combi cagnotte na ilay loto 535 dia efa tafiakatra mahery ny 7 amby roapolo tapitrisa ariary be izao ny totona miandratsika ao tompoko lasy tompoko vavy manasanao indray ary andeha ampiodina ny vitana ao anatin'izany lalao zany tsisy isalasalana mitady la tarehy marika 10 ao anatin'ny 5 amby telopolo manasanao ary Flash 261 dia manolotra ho anao ny PMU Bet lalao azakadazovaly izay ahitanao ny tombony lehibe indrindra eto Madagasikara manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ny M-Vol tsindro avy hatrany ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ny toromarika Flash 261 miaraka amin'ny M-Vol Flash 261 milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra Bet 261 mahazo sambatra ery Prix de l'Arc de Triomphe. Prix de l'Arc de Triomphe. Et omni PMU Bet ni alahady fa telo ny volana octobre raika amby roapolo sy roa arivo mahery ny 3.0 milliard ariary be izao no zaraina ho an'ireo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra. Prix de l'Arc de Triomphe. Et omni PMU Bet irery ihany ny tombony lehibe indrindra. Sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery ny tadony atsipy any atandroko ny omby ny teny kosa atsipy any am-pony malala ny sopapa atsipy any atokantranotsika tsirairay avy any amin'ity lalao PMU Bet ity andeha indray ary isika ifampizara reo andinidininy zany azakazaka zany tsy ho aiza akory asika fa ao Paris Vincennes nao iadiny amboaran'ny Austria efatrambe folo ny mpandray anjara amin'izany atelier ny pista amin'ny alaviran-dalana 10 sy 740 metatra akaviny misy nitady omeko anao ny base 10 ny var 3 erette ireo belle chance sakosa 14 Mathieu Abrivard 9 Colette 12 Gelormini ireo outsider sakosa 2 Abrivard 7 Durante 6 Ploquin napetraka ho délaissé ndray ary 1 Dabois 2 Fressel 8 Raffin mampanatenatsika ireo favori 10 Nivar 13 Kubic 3 Erette coup de cœur atsika 3 Erette indreto ndray ary misy an'ilay sopapa nendrasanao an'ity azakazaka hoarahana rapitso voalohany volana oktobra 3 10 13 11 14 L'autobet dia manolotra ho antsika ny multitirage combi million 4/50 fa ino zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny 10 ary amin'ny 7 ora hariva ny fisariana ny combi cagnotte 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihany ao Bet 261 tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana Bet 261 sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery raha to tsy dia malinanao ny azakazaka soavaly hoentiko kely indray arenao iompanao amin'ny lalao fanatanjahantena isika raha marimarina kokoa iompana ao anatin'ny lalao baolina kitra isika ka hoentiko ianao amin'ny Ligue 1 la France ao misy an'izany atao hoe Stade de Reims zany ao ifandona amin'ny RC Lens
ka maka ny zareo FC Lens isika amin'ny côte 1.76. Eo ihany koa ny La Liga ao Espagne ao zay fanandrinan'ny Athletic Bilbao siry zareo Alvales. Maka ny Athletic Bilbao isika amin'ny côte 1.48. Raha ampitomboana zany reo côte anankiroa reo mitafiakatra 2.60 zany hoe raha misafidy ny lalao Real fotsiny ianao dia ho tafiakatra 4.4 be izao ny tontona miandry anao. Manasanao ary lalao goavana io maro ny lalao afaka jerenao anatin'izany Sportibet zany manasanao hijery ny tranokala sy ny application ao ny apetrao ny mise sy ny pari anao fa sao dia ho azonao ilay tontona goavana hiakatra ny petrabolanao. L'autobet dia manolotra ho antsika ny multitirage combi million 4/50. fa inona zany Fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 12, amin'ny iray, amin'ny telo, amin'ny dimy ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany pet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra rie Hey, sambatra izy Sambatra rie mahazo sambatra ery Mety efa dododona indray zao ianao any atokantrano any iandry indray an'ilay hoe firy sy firy ary ny tarehy marika mahazo ho an'ny lalao loto. Hoentiko indray ianao amin'ny zanam-pandaharana L'autobet ao ny police des jeux izay miantoka ny fangararana mandrakariva ao anatin'izany lalao zany. Andeha ary ampidina ny vitana isika hijery hoe firy ny laharana mahazo ho amin'izany loto izany. Ireto indray ary ny valin'ny lalao loto 450 na ilay combi million tamin'ny 33, 18, 24, 19 tamin'ny ray kosa 44, 43, 49, 20 tamin'ny telo ora 14, 27, 18, 8 ary ny tamin'ny dimy ora kosa 38, 35, 43, 27. Teo ihany koa ny lalao loto 535 na ny combi cagnotte nahitana ny tarehy marika 11, 16, 24, 32, 2. Ndresaka loto isika teo andeha indray hitsimbadika vetivety ao anatin'ny lalao powerball isika satria laka misy moa ny andro misy ny fisariana. Raha ianao no mahazo an'izany totona goavana miandry amin'ny powerball zany mety ianao indray ny ampirevin'ny tanàna like boss ozy ny fitendrena ny tanora zany. Andeha ary hoentiko ianao hijery ireto tarehy marika mahazo an'ny powerball. Hitantsika tao ary ny laharana 32, 17, 2, 7, 11 ho an'ny boula fotsy, ny boula tokana mena 11. Ny fandaharana bet 261 moa dia natao hifaneraseratsika hifampizarana ny sosony mamy ka ho androantsika andeha hitodika kely ho amin'ny lalao karatra kikisana eto amin'ny bet 261 efa nilazainombenombieny teo ny karazan-dalao ao ny loto, PMU, ny Sportibet ary ny powerball. Hitanao avokoa ireny ao amin'ny trankala www.bet261.mg ao no ahitanao ny fitelechargena n'ilay application mobile izay manamora ihany koa ny filalovanao. Ho an'ny karatra kikisana misy ny banco, misy ny fétiche, tadidio ara fara ho an'ny fétiche arivo ariary monja place vava mety tafiakatra hatramin'ny ray tapitrisa ariary. Ho an'ny banco kosa 2 ariary monja dia efa mety tafiakatra hatramin'ny 4 tapitrisa ariary ka tsy hitako izay salasalana. Mikiky ny gain 1 sy ny gain 2 ianao ary izay marobola hitanao eo izany no mety totona ho azonao ao anatin'izany karatra kikisana zany ka tsapatsapao ary ny vitana tompoko lahy, tsapatsapao ny vitana tompoko vavy mametraka ny mandra-piona mandra-pitafa aminao indray ny tena koa ho amin'ny manaraka tahaka ny an'io toy izao sotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy. Andao averitsika tsy misy instru ianona azy Ok are. Banco bleu ianao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Banco rose, jaune, vert nareo manampy dia ny fétiche manao cœur. Entoko. Ok ataontsika an'izay anareo Hey, sambatra izy Sambatra rie Miomba fiainandrazam-bolide Sambatra rie mety tsara. Presto bet ny fianakaviambendreo karatra kikisana ny tonga eto am bet 261. Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo.